Ni taranja hatulina moho no namarana ny fandraisan'anjara ny Malagasy tamin'ity lalao afrikana natao taty Araba Maroka ity tany El Jadida. Samy resy teo amin'ny famaranana kely edinany medaly alimo avokoa ireo solotena Malagasy nahitana ny Rasenda Soa Marie Julienne teo amin'ny latsaky ny 4:50 kilao sokajy vehivavy. Teo ihany koa andria malala bienvenue ho an'ny latsaky ny 7:50 kilao sokajy lehilahy. Teo amin'ny ampahefadalana moa dia resin'ilay egyptianna Ibrahima Aman i Julie Marie teo amin'ity taranja tolona ity ka tsy maintsy nanao ny repêchage.